fanamparana ataon'ny manamponahitra lefitra eto Fort Duchesne. Mahatsiaro tena ho tompon'andraikitra tanteraka ny manamponahitra lefitra amin'ny maha olom-pirenena an-daniny ary amin'ny maha tampoka aro vozona kilany. Adidiny rehetra ny mampahomby ny vahaolana izay hita fa ivoahan'ny firenena amin'izao fikatsoana izao. Koa miantso ireo manamponahitra rehetra, manamponahitra lefitra io, na iza na iza misy anareo, detase zany hiverina an-dakazera. Miantso ireo manamponahitra lefitra rahalahy ao amin'ny tafo-bahoaka sy ireo ao amin'ny detroupe, anao soroka miara-milanja, tongotra miara-mamindra, amerenana ny asin'ny tanindrazana. Miandry antsika amin'ny firenena.